Miarahaba antsika rehetra mpanaraka ny pejy amin'izao maraina izao. Édition spéciale ity izay nampitondrana ny lohateny hoe antso ho amina unité nationale. Tsisy resaka dossier eto an, tsisy resaka fitenenana an'iza n'iza lafiny politika fa antso mitodika amina ankolafin'olona izay ho tanisaiko any amin'ny farany. Izany hoe hitodika amin'ny olona vitsivitsy maromaro atao hoe fototra ny mihazona ny fiarahamonina malagasy no ataoko amin'ny farany fa mialohan'izany dia hanazava aminareo inona ny antony nahatonga ahy hanao an'izao antso izao. Voalohany indrindra aloha mialana tsiny ho an'ireo izay leo mety hoe Mahita anay eto foana hoe nga tsisy zavatra atao afa tsy miwatawata amin'ny facebook dia tsy olana mihitsy zany, afaka mi-zapper nareo ary tsy manaraka mihitsy ny ny fandaharana fa eto dia omeko anareo ara ny mahereza fa tsy hijanona mihitsy ity tant que Tsy afa-po amin'izay fitandrovana ny firaisan'ny firenena izay ato amin'ny fanorenana miabo, fanorenana miabo GDNR dia sarotiny amin'ny zavatra anankiroa, souveraineté nationale ary unité nationale. Io tena marque de fabrique-nay io. Izay ny avahanay amin'ny rehetra rehetra. Souveraineté nationale ary ny unité nationale. Tsindriko mihitsy io resaka unité nationale io amin'izao fotoana tena mizarazara zao ny olona. Mety heverin'ny sasany fa fotoana very zao fa hoe ny eny an-tanimboanjo no zava-dehibe, ny eny an-tanimboanjo izay hirotsahantsika tompoko dia miankina amin'ny atao hoe orientation izay ataon'ny olona ary misy ny atao hoe leader d'opinion, misy ny olona mivoy zavatra ka misy impact any amin'ny terrain, donc ny impact any amin'ny ny terrain izay ataontsika dia miankina be dia be amin'ny atmosphère sy ny rivotra iainan'ny olona manao an'ilay ilay ilay zavatra sur terrain, donc Tsy araky ny fiheveran'ny sasany azy mihitsy hoe zavatra fandaniam-potoana sy hoe fitiavana te hiresaka eto. Ary ny zavatra tsy fantatrareo, milaza zavatra aminareo aho hoe isaky ny avy manao carte sur table eto izahay sy Mostana, ny aorianan'iny tompoko ny effet domino-n'iny amin'ny fifandraisana amin'ny olona aoriana tsy azonareo pesimpesaina mihitsy. Fa nareo moa eto amin'ity écran ity ny tazanareo dia hozy nareo hoe Tsy mahita atao afa-tsy miteny ao Facebook ve? Tsy mitovy amin'ny olona mpiwatawata fotsiny zay fa sensibilisation ary après le sensibilisation dia misy olona sensibiliser mifanatona ary manao asa miaraka. Zay ilay impact ny eto ka hazavaina aminareo ihany. Zay no ela fa hiditra amin'ilay zavatra tiako hatongavana. Misy atmosphère amin'izao fotoana izao, tension henonao hoe misy tension le fiarahamonina Malagasy ary mampatahotra ahy le izy. Inona le tension? Misy olona fetsifetsy mahay mi-surfer ao anatin'ilay tahotra, mahay mi-surfer ao anatin'ilay atao hoe hatezerana, colère populaire, mahay mi-surfer ao anatin'ny fahasahiranan'ny olona. Dia misy olona vitsivitsy, mety ho maromaro, les petits malins, les politiciens véreux izay tsy miseho eto izy fa zareo no marionnettiste any ambadika any ka mahay manararaotra sy milalao ny situation. Milalao ny fihetseham-po tsika malagasy ao anatina situation mafana ohatr'izao. Ireo izay mivoy aminareo fa akala ankahalao retsy, ankahalao reroa. Zareo reo anefany an, ohatra amin'ny lafiny resaka géopolitique, manana double langage izy. Miteny aminao izy hoe nationaliste, miteny aminao izy hoe sentiment anti ohatra hoe français na anti zao sy zao sy zao, nefa izy ireo sady mamonjy an'ireny cérémonie mondaine an'ireny firenena izay lazainy fa ankahalana, asaina ankahalainao ireny dia manatrika an'ireny ilay fikambanan-dry zareo ohatra hoe Rotary Club, Lions Club, itony ilay fikambanana sy ny sisa itony izay fantatrareo tsara fa miaraka amin'iza. Izay ny zanany sy ny fianakaviany iray manontolo dia bien placé aty ampita daholo, ireny indrindra no manipuler anao ho amina opinion, amina géopolitique, dia enao le aty ambany aty izay tsy mahalala sy by sy ba. fa mandeha amin'ny hafanam-po satria mijery ny vaovao sy ny voizin'ny olona de hoe andao zao sy zao sy zao. Zany hoe le sentiment de division et de rébellion ao anatina situation mamay ohatr'izao an, rehefa tsy manana lecture malalaka, tsy hoe malalaka fa lavitra, fa entin'ny fihetseham-pon'ny olona hoe anti zao, hoe anti zao io anie, tsy resaka tsy ampy fotsiny resaka sentiment e. Aza adino fa en diplomatie, c'est les intérêts qui comptent, tsy ny fitiavana ny tolona anao zany mihitsy hoe ah, tena tiany zareo be le tolona atsika malagasy, mahafinaritra be an'zareo ilay refondation tsika, mahafinaritra an'zareo ka de tamy zareo resaka ka atao. Tiako tenena zany hoe tandremo fa misy olona mahay manipuler an'izany. Fa iny eo ihany fa eto am'izay le fampiadiana atsika samy malagasy eo amy samy mpino am'izay eto nareo ve tsy mahatsikaritra fa misy milalao? Ohatra fotsiny zao, tsy fantatra zany iza nandoro an'ilay lay rova, mety zavatra tsisy fifandraisany, mety ady entre anankolafyn'olona, mety ady ola mpisopatra, mety tsy fantatro, fa misy mahay milalao an'izay de mamadika an'izay rehefa avy eo manao ny manipulation ny opinion publique dia hampiady ny mpino kristianina sy ny traditionnaliste, mamofopofona an'izany le izy. Zany hoe misy le situation zay le valala misy fa ny plaza koa mahay dia ho avy am'izay ny fetsifetsy politicien no sahako ambadikiny io, mahay milalao ny sentiment de mampiasa groupuscule n'olona traditionnaliste izy na mampiasa groupuscule na kristianina izy, extrémiste kristiana. Ary tena misy, za christ pasteur amy teny eto, misy kristianina extrémiste ampiasaina mpanao politika miprovoquer ireo traditionnaliste, ary misy koa mpanao politika manipuler ny extrémiste traditionnaliste hametraka fankalana envers ny communauté chrétienne. Ne jouez pas ce jeu là. Za zany de tena contre ny extrémiste rehetrarehetra, contre anareo extrémiste kristianina ao zay mandrangitra ny traditionnaliste, satria nareo ampiasain'ny olona politicien zay milaza fa kristianina izy de mivoy aminareo hoe aa, tsika anangana fanjakana kristianina ao Madagasikara. Za de contre an'izany. L'État doit être laïque, laïque ny fanjakana, ary je suis un républicain hatrany amy tsinay maintiko. Ary niza niza kristianina no mirotsaka ao anatin'izany zavatra zany dia hanohitra an'izany aho. Tout langage d'extrémisme dia c'est pas bon pour un pays. Fa misy mantsy olona, misy politicien véreux mahay mampiasa anareo reo de mitodika aminareo akolafiny roa zany, ny extrémiste kristianina ary ny extrémiste traditionnaliste. Fa misy kosa ny olo-kendry kristianina ary ny olo-kendry traditionnaliste no atsoko androany hoe mitsangany nareo ary aza manaiky lalaovin'ny olona. Tsy tête brûlée ray roa sy telo no hanodikodina ny lohan'ny vahoaka malagasy. Ce sont des têtes brûlées amiko. Donc soyons vigilants am'ireny olona ireny, fa zay olona rehetra fahavalony atao hoe unité nationale fa te imposer ny fijeriny azy samy reraka ny azy no apetraka ho référence absolue dia amiko fahavalo-pirenena izany, quelle que soit la couleur et quelle que soit la religion et la conviction ananan'zany olo zany. Donc io voalohany iny le dorotrano rova iny marina fa efa nisy foana zany, fa tsy mampitovy azy tamy teo aloha sy ankehitriny. Mazava be tamy teo aloha fa eto a manomboka misy mampiasa le izy amy resaka fivavahana ka ampiadivana communauté anankiroa. Zava-doza anie zany. Mba mijerevanareo information am'ireny firenena lay any amy firenena rehetra mampisy an'io adina communautarisme io e. Zava-doza anie zany communautarisme zany, fa sao de verinareo fa zavatra moramora e. Zay ny voalohany. Faharoa, ny resaka tamin'iny may iny le rova teny Ambohidratrimo, voaka tamy Facebook koa, mifamaly koa ato ny ino misy ty, ny misy resaka hoe andrina sy olon-tsotra tezitra le olo hoe zay nafaranareo avy any lavitra any de hoe tia anay andrina. Mety hoe adin'olona anankiroa sy telo, bien sûr, fa ny problema misy manao récupération koa le izy. De asiany zalahy sira sy karibonetra dia ho avy zany ohatra hoe hitanao hoe misy fraction zany le fiarahamonina malagasy, misy fraction anatiny, misy fitsitokotokoana dia hiteraka fi- ha- hamoy indray an'io ratra resaka andriana sy hova sy andevo io. Mbola fery vao io. Zany hoe hainy zareo mihitsy zany milalao an'izy hoe aty amle communautarisme aloha de ato indray amina resaka caste, kitihina koa ny resaka caste, hainareo zany caste zany? Dia mbola tsy vita zay, jereonareo tsara fa misy karazany firy le manipulation, ato indray ny resaka merina sy côtier, de misy cause noble, za zany an tsy manao amalgame, za tsy contre anareo zay milaza anareo federaliste, fa io cause nareo federaliste io misy mampiasa vilana. De tokony hametraka tsara nareo zay manana discours federaliste hoe le unité nationale tompoko a ambony na inona na inona ny frais ananantsika. Ary mila atao ampirimina poche aloha ny différence tsika raha vao ny unité nationale no voakitikitika. De io misy milalao an'io merina sy an'io de merina côtier, merina côtier. Le rafitra no ataovy mazava fa aza asiana resaka merina zany, aza asiana resaka côtier zany. Manana proposition nareo, étaleo ny proposition nareo amin'ny lafiny resaka structure. Tsy olana zany, azavao. Ary mahatatesa débat académique fa aza manana manao débat passionnel. Zay ny problème ny hitako amin'ny Facebook, manao débat passionnel ny sasany, débat émotionnel fa tsy débat structurel. Donc zany raha tsy manana argument anao amina débat structurel, administratif, juridique et académique de apetraha aloha fa lasa mampirehitra afo zavatra tsy tokony ampirehetina. De misy ndray manao amalgame, mampifangaro mihitsy ny resaka zavatra zay tsy tokony hisy ifandraisany. Ka ny tiako tenenina eto zany prob- ny constat-ko de zao: misy problème de fond mitranga am'izao fotoana zao. Ary inona le problème de fond? De indramiko ny tenin'ny Lao Tse. Lao Tse ny teny hoe: "Quand on perd la justice dans un pays, on tombe dans le chaos et les gens recherchent les racines de leur tradition." Io exactement ny zavatra mitranga eto Madagasikara am'izao fotoana zao. Averiko citation Lao Tse: "Quand on perd la justice", rehefa tsy mipetraka tsony ny marina sy ny ara-drariny ara-pitsarana, défaillant ny justice ny firenena anankiray, "on tombe dans le chaos." Ina le chaos? Tsy fantatra tsony fa mikorotana tanteraka, tsisy mandeha amy laoniny. "Les gens recherchent les racines de leur tradition." Zareo tsara nge ny fiarahamonina malagasy fa marina ny teny Lao Tse io hoe ny fa ny firenena anankiray io zay izy no en faillite ny justice. Ary za mahita fa ny justice malagasy am'izao fotoana zao de tena en faillite. Ninoninona lazainy eto? Jereo reny zavatra mitranga reny, tsy misy mandeha amy laoniny, tsy arahana ny zavatra, ny procédure, de ao anatina chaos tsika. Chaos zany a tsy voatery hoe ambony ambany miady, fa zany chaos zany a désordre total zany chaos zany, désordre. De inona ny ataon'ny olona? Misarangotra any amin'ny racine any am'izay ny olona, mitady identité na régional racine zany, hoe effet sociétal le izy. De normal be zany hoe mivoiziko ny maha, entre guillemets, anahy mahamerina, mivoiziko ny maha satria défaillant le système judiciaire, le système régalien aty ambony zay miaro ny fiandrianam-pirenena, le souveraineté nationale tsy misy. Donc rehefa tsy mipetraka ny souveraineté nationale dia mitady ny atao hoe souveraineté régionale ny olona, ary raha mbola toizana de souveraineté tena communautaire zany, hoe tsy manana sentiment d'appartenance unitaire intsony le firenena, satria ilay soi-disant neritreretina hiaro azy, higarantir ny stabilité ere ambony, défaillant noho ny antony maro, corruption politique sy ny sisy. Dia normal ny olo hoe bon, fa eto zany mipetraka amy place-ny olo hoe normal, aleoko zay mahasoa anahy eto amy faritra ko mijereko amizay, fa tsisy antenaina tsony ny any amin'ny fanjakana foy be. Izay ilay zava-misy ary tsisy maharatsy an'izany fa ny mampatahotra ahy, mbola averiko tsara satria misy tsy mahazo resaka ilay namana sasany mi-accuser anay hoe anti-fédéralisme, fa ny mampatahotra ahy dia izao, les petits malins vont profiter de ça hametraka toe-tsaina communautaire, za kosa aloha raha ohatra ka hanao fédéralisme nareo ka voizinareo ny toe-tsaina communautariste de za tsy d'accord satria un Etat fort, unitaire zay vao afaka mieritreritra ny identité régionale. Ny amerikana tompoko raha manana ny Etat fédé ny ny Etat fédéré de satria ny azy an ny sentiment d'etre américain zany ambony be mihitsy. Zay ry zareo vao miresaka hoe za avy any Texas, za avy any Utah, za avy any New York sy ny sisa sy ny sisa. Apetraho aloha ny socle matanjaka be de hoe nation, le unité nationale. Mipetraka izay an, fa aza apetraka eo, aza manorina zavatra eo ambony honahona mihitsy, dia ny fananana fahaleovantena isaky ny faritra dia tsy tokony mihitsy mandeha amina dérive communautaire. Miala tsiny aho fa lasa ohatra hoe miditra un peu technique. Ny toe-tsaina communautariste dia tsy ho tafavoaka mihitsy tsika satria misy olona fetsifetsy hi-exploiter an'ilay blessure du passé dia izay ny fiatombohan'ireny korontana any Afrika ireny. Marina ny teninareo hoe tsy ny federalisme no mahatonga ny adim-poko fa misy manararaotra an'iny dia mivily makany amin'ny atao hoe communautarisme. Donc inona ny garantie apetrakareo aminay mba tsy hisian'ny atao hoe communautarisme? Za zany eto de mi-interpeller na ny ministère ny atitany sy izay nareo anao na de tsy d'accord amin'io style ny concertation nationale ho ataonareo aho de alefako ihany aho hoe le communautarisme tompoko tena fadio mihitsy fa tsy mampandroso zany efa tsy hoe tsy mampandroso fa efa efa tsy tena en danger tsika noho zany eto aho zany manoloana an'ireo zavatra mitranga Eto amin'ilay hoe fampisarahana hoe sentiment anti telle nation, sentiment misy mampiady ny merina sy ny côtier, sentiment resaka traditionaliste sy ny kristiana, ny extremiste, ny extremiste no resahako eto, ny extremiste tady hampiady an'ireo, misy misy olona mi-exploiter ny extremiste, pardon, hampiady an'ilay vahoaka izay tsisy idirany ao anatin'ilay combat, dia za eto matahotra ny atmosphère amin'izao. Dia aleoko mandeha mialoha foana hoe mitsangàna ianareo reto andian'olona reto mba angatahako. Ao ianareo anciens généraux retraités izay efa tsy am-perinasa intsony satria nareo efa raisina toy ny hoe ray aman-dreny toa-kaja. Mitsangàna ianareo anciens politiciens efa nitsahatra tsy nanao politika intsony satria nareo manana position neutre. Nareo mpanao politika tranainy, les seniors no resahako eto, efa tsy anatina antoko intsony, efa tsy misehatra amin'ny parti politique intsony. Mitsangàna ianareo leader charismatique toa teny io an tsy voatery manana dénomination na anarana fa tena misy leader charismatique ilay fitenentsika hoe tompon'ny teny ao Madagasikara misy io samy mahalala azy tsika leader charismatique toa teny Miangavy anareo Zanaharista, miala tsiny amintsika kristianina fa za mahitsy, misy ny ankolafiny atao hoe Zanaharista. Hitsangana. Miangavy anareo aho ilay atao hoe les mains invisibles de Madagascar, on se comprend, fantatrareo, mahalala ianareo, tononiko eto. Satria ianareo reo les mains invisibles de Madagascar misy zany tompoko ô, tsara ho fantatrareo vahoaka malagasy, reny tsy ho hitanareo jamais eto amin'ny facebook, reny tsy ho hitanareo hanao fanambarana any amin'ny gazety, reny tsy ho hitanareo hanao fanambarana fa any ambadika reo ary reo no rehefa reo mitsoka sifflet hoe la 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 partie est terminée de mijanona io. Miangavy anareo aho tsofy ny sifflet fa raha zao mitohy a. Tena hifamono eto ny Malagasy ary tena efa efa tena akaiky le izy. Mampatahotra. Miantso anareo koa aho ireo zay. atao hoe ray aman-dreny ara-drazana moa efa tsy lazaina intsony, ny ray aman-dreny ara-panahy, eto za tsy mitodika amin'ny ffkm na dia niantso ary ny ffkm satria problème ny ffkm voafetra ry zareo ao anatin'ny structure ny zareo fa misy ray aman-dreny ara-panahy izay électron libre nefa nareo to teny. Atsangano ny arorikan'ny firaisam-pirenena fa tena en danger le vahoaka. Misy petit malin milalao an'io fibre io amin'izao fotoana izao. Reo fibre reo, resaka caste, resaka foko, resaka fivavahana dia ny marionnettiste eo ambony ny politicien. Dia amin'izay ry zareo mahazo ny tadiaviny. Todika manokana amina tsika vahoaka malagasy aho. Ô reo vahoaka malagasy, sao dia efa fotoana zao mba ho lehilahy lehibe sy vehivavy lehibe amizay tsika. Efa ampy angambany zay, zay ni-manipuler-van'ny olona antsika izay, il est temps qu'on grandisse. Aoka tsika tsy ho ataon'ny olona abrutiser-n'ny olona. Miala tsiny amle fomba fiteny vary amin'anana. Aoka tsika tsy hanaiky ho abrutiser-n'ireto tete brûlée reto. Izay fantatsika ny zavatra manosika azy. Za dia profondément resy lahatra unioniste fa tsy séparatiste. Unioniste aho. Je crois à l'union, l'unité nationale. Ka arovy io. Tsy miresaka mbola rafitra eto, aza ampidirina, aza mamadika an'ilay resaka hoe ianao zany contre ny rafitra, tsy resaka rafitra eto fa resaka unité nationale aloha zao ny resaka satria tena en danger io. Averiko indray, ianareo anciens généraux retraités, Ho anareo senior politicien efa misotro ronono ka fa tsy miditra an-tsehatra intsony fa efa nisafidy ny hangina ary tena tsara izany mametraka indray ny nouvelle génération saingy à un moment donné mila mitsangana ianareo satria nareo nahalala tsara ny erreur du passé sy ny problème ankehitriny ary to teny nareo satria nareo efa nisitaka ny vie politique. Fanao amin'ny tany mandroso rehetra izany. Rehefa misy crise politique amin'ny firenena anankiray dia mi-consulter an'ireny olona ireny ny président de la république. Eto tsy ny président no miantso fa za, tsinontsinona fa aho no mangataka an'izay. Ianareo leader charismatique toa teny rehetra, tsy ao anatina dénomination fa mahaleo tena, fa manana charisme izany hoe henoin'ny vahoaka teny. Ho anareo Zanahariste, ho anareo les mains invisibles ny Madagasikara, ianareo no arorika ny unité nationale. Zay ny any fiatsoko. Tsy manana zavatra lava be androany. Tsy hiresaka zavatra be dia be politique sy ny sisa fa tahotra noho ny fahitako ny lecture ny zavatra amizao an, fa tena mifampiantsy amizao fotoana izao ireo zavatra ireo, ny caste, ny ny resaka fivavahana, ny resaka regional, resaka problème ana hoe merina sy côtier, tena misy tena misy ary le izy mahomby satria le olona ao anatin'ny vanim-potoana mahamaivay de iny lalaovin'ny olona iny fery iny. Mahatsiaro an'i Mopera Rémi Ralibera aho nijery ny archive-ny tandroany maraina, hoe à chaque fois misy crise politique eo amin'ny firenena anankiray dia io foana ozy ozy ny fohazin'ny olona io resaka problème-na tribalisme, problème-na communautarisme io. Fa cette fois-ci le izy na dia efa fanao ary zany an, tady hivadika zavatra hafa. J'espère que je me trompe, mety hiteny nareo non ianao diso, za moa zay foana fitenin'ny olona hoe ianao diso mieritreritra zavatra lavitra loatra, ny ahy je préfère mieritreritra zavatra lavitra fa mipetraka miaro riaka, ny ahy teniko foana hoe aleo za ho mi-se tromper de milamina ny tany, toy izay hoe nitombina le ahiahiko de nefa tsy niteny dia raikitra gidragidra, zay no tsy ho zakako, je préfère me tromper largement mihitsiny, zay fa misaotra anareo naharitra naharaka nihaino fa tsy zavatra lava be ty ataoko ty fa. Zay ihany fa de misaotra anareo nanaraka hatramin'ny farany, tompoko. Rary soa.